Ampafantatra anay ny tsara tokony ho ataonay. Ianao no anafaka anay amin'izay ratsy rehetra mihitsy, anafaka anay amin'izay zavatra. Asandratsika ihany mivavaka ao anatin'izany. Tsisy mitoditodika fa mifantoka tsara mihitsy. Ianao efa tafiditra ao anatin'ny vavaka iny toy iza mivavaka ihany. Rehefa matsapy ianao hoe efa tena mifantoka anatin'ny vavaka ianao dia amafisy ihany ny fangatahana rehetra mihitsy. Ianao izay mbola tsy mifantoka mihitsy, meza mifantoka tsara. Akobizy maso dia mivavaha eo anaty an'Andriamanitra. Toery zany tsy fifantohana izany, toery zany akamona mivavaka izany. Miantso an'Andriamanitra sy ny heriny mihitsy ianao anampy anao androany. Raha tsy mahay mivavaka ianao angatao mihitsy mifanamasina dia ilazao hoe ampio afanamasina mba haiko anatona an'Andriamanitra, mba haizako manatona azy, mba haizako manompo azy eto amin'ity toerany androany. Ndao samy nivavaka, ndao samy nivavaka iantsika rehetra mihitsy. Mito mivavaka mafy miantso an'Andriamanitra, mito mivavaka mafy, mito mitady an'Andriamanitra mihitsy ao anatin'izany. Tsy mitsaritra mivavaka izay. Ianao izay manantena valim-bavaka tsy maintsy mivavaka ianao ao anatin'izany mba hisiany valim-bavaka. Tsy maintsy mangataka amin'Andriamanitra ianao mba hisiany valy mifangatanao rehetra mihitsy. Tsy maintsy mitaraina ianao mba hisiany famonjena, anafananao. Ary tsy maintsy miantso amin'ny Jehovah Tompo ianao hamonjy ianao androany. Andao samy nivavaka iantsika rehetra. Tsy maintsy miantso an'i Jesosy Kristy Tompo ilay mpamonjy anao. Tsy maintsy miantso ny fanamasina sy ny heriny mba hiasa aminao. Asa toy ny fivavaka ao anatin'izany. Tsy mitsaritra mivavaka ny lehilahy sy ny vehivavy rehetra androany. Raha mety aminao dia somary mivavaka mafy mihitsy ianao. Tsika rehetrarehetra tonga eto samy nivavaka mafy mihitsy. Aza miandry ny hafa hivavaka ianao vao hivavaka. Fa matoa ianao tonga aloha eto amin'ity toerana ity, tian'Andriamanitra hivavaka eo anatrehany ianao. Tian'Andriamanitra hiakatra ny fivavaka ao rehetra mihitsy. Izay Jehovah Andriamanitra rainay tsara indrindra. Lay Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka ary Andriamanitra Jakoba. Lay mampidina fitahiana ho an'ny tanjy, fitahiana ho amin'ny olona. Lay niasa amin'ny fotoana rehetra. Lay manana tanana mahery, lay manana hery sy fahefana amin'ny zavatra rehetra. Ianao nivavahana eto amin'ity toerana ity mba hiasa androany. Nerinao Jehovah no anjaka eto amin'ity toerana ity androany. Famonjenao no hiasa, fanafanao no hidina aminay tsy raray avy amin'ity androany ity.
aiza mivavaka ihany eo anatin'izany. Somary asandato ambombony ny tananao dia mivavaka mafimafy ianao. Na isika eny amin'ny amens, isika azy ato anatiny ato. Ndao samy tena mpiakatra fiona ten'Andriamanitra mihitsy. Tsy misy malemilemy tsy mivavaka ao anatin'izany. Saheto ny fahatsarana Tompo, ary saheto ny famorambona, ary saheto ny fahasoavana avy aminao androany. Samy mivavaka ihany tsika rehetra ao anatin'izany. Raha sitraka ao dia hiaraka hitsangantsika dia toy hivavaka ihany amin'izao fotoan'izao. Dia ampiakarintsika mafimafy ny fivavaka. Asandato ny tananao dia lazao hoe jereo Andriamanitra tonga eto amin'ity toerana amin'izao fotoan'izao. Atso Jesosy Tompo mba hijerenao manokana mihitsy. Ianao izay mangetaheta, iantso an'Andriamanitra ianao mba hijery anao. Ianao izay azo pahoriana, iantso an Jesosy ianao mba hitsinjo anao manokana mihitsy. Iantso an'Andriamanitra ianao mba hijery anao eto amin'ny mason'Andriamanitra androany. Asandato ny tananao dia mitohy mivavaka ianao. Mieza mivavaka mafy ao anatin'izany. Mieza miantso mafy ao anatin'izany. Toery mihitsy ny fahalemlemena rehetra. Tsy mitsahatra miantso anao izay Jehovah mpanjaka anay mahery. Mba hiasa aminay eto ny fahatsarana, mba hiasa aminay eto ny fahalebiazana, mba hiasa aminay eto ny famonjena Tompo. Ny angatanay dia sabata famonjena ho anay tsy lala-yavy. Ity sabata androany ity. Jereo izay olona azo pahoriana ankehitriny nefa miantso ny anaranao. Jereo izay mandalo ato nefa mitady anao. Jereo ny olona manana olana tonga eto amin'ity toerana ity nefa mila famonjena izy tonga eto androany. Tompo miasainao androany. Asandato amin'ny tananao dia mivavaka ianao. Jereo eto amin'ity toerana ity izay Tompo, ilainay ny famonjena avy aminao. Fiasanao mahitsy, fiasanao amin'ny fiainanay tsy lala-yavy, ny fiasanao amin'ny fananay eto amin'ity toerana ity. Mba handray famonjena izay, handray hery hanafaka anay tsy lala-yavy izay androany. Jesosy Tompo, aza mafoy anay eto ianao androany. Asandato ny tanana dia mivavaka. Misy zavatra tena ilainao an'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Misy famonjena tena ilainao an'Andriamanitra. Misy olana tena ilainao an'Andriamanitra masy. Misy ato tena ilainao an'Andriamanitra hampandresy anao. Misy aretina tena ilainao an'Andriamanitra hanasitrana anao. Eto misy Andriamanitra afaka hamonjy anao. Eto misy fanatehan Jesosy afaka hanafaka anao androany. Mitohy mivavaka izany olona izany, ary hitaraina eo anatrehan'Andriamanitra mihitsy izany olona izany androany. Taovety izay sitraka Tompo, taovety araka ny fangatahana izany olona izany. Misy olona tena mangataka eto Tompo, oka ho tonga amin'izay rehetra angatahany androany. Misy olona tena mitaraina amin'izao ankehitriny izao. Vonjeo araka amin'ny fitaraina rehetra mihitsy. Jereo izany olona izany androany Tompo. Fangio amin'ny fitiavanao, fangio amin'ny famoramponao izy, fangio amin'ny herinao izy hanafaka azy ianao Tompo.
Jireo fahazavela irery. Samy zany olo zany ianao androany. Samy zany olo zany ianao androany Tompo. Ary eo anatin'izany manomboka angataka ny rano Jesosy sika. Dia hivavaka mafy angataka ny rano Jesosy. Eo pitsangana ianao mangataka ny rano Jesosy dia asanatra amin'ny tananao. Dia raha zao asa ampidinao amin'ity tanako misanatra ty Jesosy Tompo ny ranao. Oka mba makivaky ny tenako ray manontolo mihitsy ny ranao. Samy mangataka ny rano Jesosy sika rehetrarehetra ao anatin'izany. Ao anatin'ny fangatanao ny rano Jesosy dia isy asana dia volorava tanteraka mihitsy. Ao anatin'ny fangatanao ny rano Jesosy raha marary ianao iogotra ny anatinao amin'ny aretina. Ao anatin'ny fangatanao ny rano Jesosy hiala ny fatorana rehetra mihitsy, hiala ny sakatsakana rehetra mihitsy, hiala ny hery maizina rehetra mihitsy. Io zany tokony hivavaka mafy ianao. Alevantsika ny fekira fenao hivavaka. Tenene Jesosy malalo. Arotsay amiko le ranao mahery Tompo. Fenoy amin'le ranao mahery ato anatiko. Ampitianao ato anatiko ny ranao androany. Oka mba ho velona ato anatiko ato ny ranao. Oka mba hiasa ato anaty ny foko sy ny saiko ary ny fanahiko ny ranao mahery. Oka mba hanadio ny foko ny ranao amin'ity androany izy. Ao anatin'izany hivavaka mafy ianao. Arotsay Tompo le ranao mahery hitina eto amin'ity taona ity. Amenao nay tsy lala iaby zany rano zany. Fenoy amin'ny ranao eto amin'ity toerana ity zay. Amaseno amin'ny ranao eto amin'ity toerana ity zay androany. Oka ny ranao anjaka eto amin'ity toerana ity. Amenao nay tsy lala iaby. Ny marary rehetra dia hositanina amin'ny ranao mahery androany. Asanatony tananao dia mivavaka ianao. Ny antso mafy le ranao mahery Tompo. Arotsay zany rano zany. Arotsay amenao na eto ny ranao androany. Fenoy amin'le ranao eto izay. Amasino amin'le ranao izay. Sasao amin'le ranao mahery Tompo. Amasino izay androany. Sasao eto izay androany Tompo. Le ranao akamenao na tsy tara avy androany. Ampiakary amin'ny fivavaka. Toery mihitsy ny fahalemlemena rehetra. Manomboka midina aminao any rano Jesosy. Ianao izay mangetaheta. Raisinao zany rano Jesosy zany androany. Amenanao tanteraka mihitsy zany rano Tompo zany. Anjaka ao anatinao tanteraka amin'ny fahafenona. Hiasa eto ny rano Jesosy androany. Amenao nay tsy lala iaby eto amin'ity taona ty Tompo. Ny ranao mahery Tompo. Hiasa eto amin'ity taona ty zany androany. Fenoy eto izay. Amasino eto izay androany. Esireo anatin'ny fonain'ny sakatsakana. Esireo anatin'ny fonain'ny alahelo. Esireo anatin'ny fonain'ny tahotra rehetra mihitsy. Ao anatin'izany afaka manao délivrance ianao. Tsika rehetrarehetra samy anao délivrance mihitsy. Roainy fanahy ratsy tsy mampifantoka anao. Roainy fanahy mamin'elingelina ny fonao. Manelingelina any anatin'ny sainao anzy. Reo fanahy mibitsika nefa fanahy tsy avy amin'Andriamanitra. Roay tanteraka mihitsy. Lehilahy rehetra manao délivrance mafy. Vehivavy rehetra manao délivrance mafy anatin'izany. Samy mivavaka. Samy mivavaka ny tsy lala avy. Roay amin'ny anaran'i Jesosy ny fanahy ratsy rehetra mihitsy. Roay amin'ny anaran'i Jesosy mahery. Teneny mafy mihitsy hiala ny aretina amin'izao fotoana izao. Teneny mafy mihitsy hiala ny fatorana rehetra. Hiala ny alahelo rehetra mihitsy. Hiala ny sakatsakana rehetra mihitsy. Teneny mihitsy hiala reo fanahy tsy avy amin'Andriamanitra. Hiala amin'ny tenanao rehetra mihitsy. Mivavaka mafy ianao anatin'izany. Manao délivrance mafy ianao anatin'izany. Roay
amin'ny anaran'i Jesosy. Raha ny fanaratsy rehetra mihitsy Lucifer sy miaramilany tenena efa resy ianao Lucifer, lasa mandeha miala amin'ny fiainako, miala ato anatiko ato, lasa mandeha amin'ny anaran'i Jesosy, miala eto amin'ity toerana ity, miala amin'ny lasin'ny vehivavy rehetra mihitsy, ny fanahana demoni, fanahana devily Satana, torana amin'ny rano Jesosy, sala amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta. Oka hidina eton'ny rano Jesosy mahery, mameno an'ireto olona rehetra ny rano Jesosy antsy, may daholo ny fanaratsy rehetra mihitsy, may ny fanahy Satana, miaramilan'ny Satana rehetrarehetra, may amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta, may amin'ny rano Jesosy mahery, lasa mandeha daholo, lasa mivoaka daholo ny fanaratsy rehetra mihitsy, tsy ambinina eto amin'ity toerana ity, tsy ambinina amin'ny lehilahy rehetra mihitsy, tsy ambinina amin'ny vehivavy rehetra, lasa mandeha dia tsy miverina intsony. Ianao manao délivrance mafy any eo anatin'izany, ianao manao délivrance mafy any eo anatin'izany, raha hiala ao anatin'ny fonony ratsy rehetra mihitsy, ireo fanaratsy rehetra mihitsy, oka isakina Andriamanitra hirotsaka eto amin'ity toerana ity, oka isakina ny fanamasina andoro sy andevina ny Satana eto amin'ity toerana ity, lasa mandeha daholo mihitsy na ny olana na ny aretina, ireo fanahy mamatipatrotra rehetrarehetra mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta, sala zany androany, sala eto amin'ity toerana ity, sala amin'ireto olona reto, sala amin'ny anaran'i Jesosy, sala amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta, rotsaka ny afin'Andriamanitra mahitsy, rotsaka ny amin'ny fanamasina mahitsy. Aiza mivavaka ihany ianao anatin'izany, no tena hivavaka maka mihitsy, androka ny Satana maka mihitsy ianao anatin'izany, somary ampiakary amin'ny fivavaka aho, raha mako mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy, sala Andriamanitra hiasa eto amin'ity toerana ity androany, nono ansaka eto amin'ity toerana ity tompo, dia ny famonjena avy aminahy, ny fanafana avy aminahy, hiasa eto ny tananao mahery, la hiafo mahery tompo, ansaka eto amin'ity toerana ity, hiasa eto amin'ity toerana ity androany, miasa ao anatin'ny fonay tsy lala avy, miasa ao anatin'ny fananay tsy lala avy, miasa amin'ny tenanay tsy lala avy amin'ity androany ity tompo, mangetaheta anao zay, mangetaheta amin'ny fiasanao mahery, ny fiasan'ny voninahitra mahery, mba hiasa aminay tsy lala avy zany androany, miasa tompo, aza mitsatra mivavaka amity, oka ho feny vavaka mihitsy ny fony sy ny fananao, fa hisafo mihitsy amenanao rehefa mivavaka ianao. Kila zay fanamasinao sitraka, ny anovanao ny fiainanay, lehibe famindram-po sy fitiavana, tongava soa eto amina,
Fanamasno tanterao. Iaraka itsika anaty izany. Etaeta ny fanahy. Toetra ny ilan'i Kristy. Mandrakizay tory. Fanamasno tanterao. Etaeta ny fanahy. Toetra ny ilan'i Kristy. Iaraka itsika anaty izany. Sady mamitsitsika ianao tiako an'Andriamanitra. Aizany tiako an'Andriamanitra. Iaraka itsika anaty izany fanamasino. Ianovanao ny fiainanay. Ilay be faminam-po. Sy fitiavana. Tonga afa-soa eto aminay. Fanamasino sitaka. Ianovanao ny fiainanay.